Tontosa androany kosa ilay hetsika notanterahina tetsy amin'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena Mahamasina, nokarakarain'ny mpianatra avy eo anivon'ny ambaratonga ambony avy amina oniversite tetsy anivon'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena. Araka ny fanambara teo, ny University Movement moa no nikarakara ny hetsika. Tratra ny tanjona, hoy ny nambaran'ny mpikarakara. Fahombiazana ny fampisehoana University Prayer izay nokarakarain'ny University Movement teny amin'ny Lapan'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena Mahamasina tamin'ity tolakandro ity. Nihoatra lavitra noho ny noeritreretin'ny mpikarakara ny isan'ny tanora tonga. Raha 1200 mantsy no vinavinaina dia hipoka tanteraka ny toerana teto Mahamasina. Tena hoe hetsika ny vizinay dia ilay hoe manambatra ny tanora mianatra eny amin'ny université, izany hoe hanolotra ny hoe mba hahatonga ny zareo hanolotra ny tenany ho an'i Jesosy Kristy. Dia tao anatin'izay hoe nataonay petit palais aloha ilay izy tamin'ny voalohany, amin'ity voalohany ity, dia raha ny ta- tanjona dia tratra, mbola hisy moa ny message izao. Dia ao anatin'izay tena hoe ho ampita ilay vina sy ilay tena hoe ilay antony indrindra an'ity hetsika ity. Ny vina ao anatin'ilay izy dia hoe na tiana na tsy tiana aoriana ao tsy maintsy ny tanora no hitantana ny firenena. Dia hoe tsara raha hoe tanora manana an'i Jesosy Kristy no mitondra ny firenena e, mitondra ny orinasa. Oniversite sy ivon-toeram-pampianarana tsy miankina 17 no ao anatin'ny University Movement. Raha mbola ny tanora eto Antananarivo mientana ao anatin'ny fikambanana ity dia fanamby ny hanitatra izany ho amin'ny faritany. Ankoatrin'io dia fanamby goavana ihany koa ny hametraka vovonana hiarahan'ny tanora mandrato fianarana amin'ny ambaratonga ambony ary manana fiainana miara-dia amin'i Kristy. Raha hiverenana ny seho an-tsehatry ny University Prayer androany moa dia nanafana ny lanonana niaraka tamin'ny University Movement ny tarika Single of Jesus, Joseph Daf ary Under God Vision. Iny fanadihadiana ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no andeha hisarahantsika ery amin'ity takarivan'ny asabotsy ity. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ary isaorana ihany koa ianao nanaraka ny fahitalavitra hatramin'ny farany ary tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra MATV ihany koa ao anatin'ireo toy ny fandaharana maro samihafa. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny latsinainy indray ary veloma tompoko.